ho aminareo mandrakariva ny riavana ny fahasoavan'i jesosy kristy tompontsika, amen. Toy ny fanaontsika isam-bolana dia indro ary ny fampianarana vaovao indray atolotra ho antsika mpandray ny fanasan'ny tompo ve ianao, izay notarafintsika tamin'ny lohahevitra izay banjintsika tamin'ny volana oktobra iny, manao hoe miorena ho ny tompo amin'ny fanasana, izay miresaka manokana ny fanasan'ny tompo ary mikasika manokana atsika mpandray ny fanasan'ny tompo izany. Izany no nahatonga anay anome lohateny izao fampianarana izao, manao hoe mpandray ny fanasan'ny tompo ve ianao. Alohany andraisantsika hafatra avy amin'izany ry mpandray fanasan'ny tompo, dia andeha aloha ary ho jerentsika ny maizy azy ny fanasan'ny tompo. Inona ny antsoina hoe fanasan'ny tompo amintsika fiangonana, indrindra amintsika fiangonana protestanta reforme, ho antsika fiangonana FJKM? Voalohany indrindra zay efa fantatsika hatramin'izay dia ny hoe ny fanasan'ny tompo dia sakramenta. Sakramenta izy amin'ny fahasoavan'Andriamanitra azy. Sakramenta izy ka Andriamanitra no miasa ao. Izay raha teo no hevitry ny teny hoe Saint Saint, izay raisintsika avy amin'ny midikany teny hoe saina moa izany, dia hoe repas na hoe sakafo. Dia hoy ny mpanitsy fivavahana iray raha miteny hoe ny saina ozy izy na ny repas dia c'est le seul repas où Dieu agit, Dieu seul agit, izany hoe Andriamanitra irery no miasa ao anatiny io fanasan'ny tompo io amin'ny maha sakramenta azy. Ka amin'izany dia ambara fa fahasoavan'Andriamanitra izy, tahaka izay hitantsika eo amin'ny batisa ihany koa. Andriamanitra na ny fanahy masina no mahabatisa ny batisa. Tsy misy ezaka ataony olombelona arak'izany. Mahasakramenta ny batisa na mahasakramenta ny fanasan'ny tompo, fa amin'ny maha fahasoavan'Andriamanitra azy dia Andriamanitra no miasa ao anatiny. Tsy mahagady izany, satria hitantsika tsara izany eo amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha mijerintsika ohatra any amin'ny Lioka toko faharoa amby roapolo, dia i Jesosy mivantana no miteny fa ity no tenako, ity no rako hoy izy. Izany hoe ny fanasan'ny tompo izany dia fahasoavana raisina mivantana avy amin'i Jesosy Kristy, avy amin'Andriamanitra. Ary tahaka izany koa ny tenenany amin'ny Jaona toko fahaenina, izay haintsika tsara ny ilazan'i Jesosy azy fa ambarany fa izay mihinana ny nofony sy misotro ny rany no manana fiainana mandrakizay. Ny nofoko no tena fihinana, ny rako koa izy no tena fisotro. Arak'izany izany dia miankina madiodio amin'Andriamanitra ny sakramenta, ary miankina madiodio amin'Andriamanitra arak'izany ny fanasan'ny tompo. Raha miresaka sakramenta isika dia tsy ahivontsika kely fa amin'ny fiangonana protestanta reforme dia roa ny fanasan'ny tompo, roa ny sakramenta, dia ny batisa sy ny fanasan'ny tompo. Ny mampiavaka kely ny sakramenta roa amin'ny fiangonana dia hitantsika ohatra eo amin'ny batisa dia iarana izay atao batisa, tsy safidin'ilay atao batisa akory ary ny atao batisa. Ary izany hitenenany mpitandrina rehefa manao batisa, manao hoe manao batisa anao aho, izy dia atao batisa iarana izy. Fa eo amin'ny fanasan'ny tompo kosa dia mandray anjara izy, manatanteraka baiko izy araka ny teny Jesosy hoe izao nataovy ho fahatsiarovana, ataovy izao. Manatanteraka ny baikon'i Jesosy izy, mandray anjara amin'ny fiombonana, amin'ny fiangonana. Ny ray izany dia hiarana, fa ny anankiray a dia tafiditra ao anatin'ny mpandray anjara izy. Fa izay mampiavaka ihany koa ny sakramenta anankiroa, ny batisa sy ny fanasan'ny tompo, dia hitantsika tsara fa ny batisa dia
fiasam-pahasoavana atao indray mandeha tsy miverina eo amin'ny fiainan'ny mpino. Ny batisa dia marika atao indray mandeha tahaka ny famorana izay atao indray mandeha eo amin'ny fiainan'ny olona. Fa mifanohitra amin'izany kosa ny fanasan'ny tompo dia atao maro arak'izay azo atao, satria fahatsiarovana amin'ny tompo iny dia ataontsika arak'izay betsaka araka izay azo atao. Izay zany no mampiavaka ny batisa sy ny fanasan'ny tompo. Fa ankoatra amin'izay a, raha miresakitsika hoe fanasan'ny tompo, tsy hoe sakramenta ihany, fa hitantsika ihany koa ny hevidala filoson'ny fanasan'ny tompo faharoa zany dia maneho fiombonana. Ny fanasan'ny tompo dia maneho fiombonana. Misy voambolana izay fampiasan'ny fiangonana voalohany miresaka an'io fiombonana io dia ny teny hoe kononia, teny grika hoe kononia, izay adikantsika kokoa hoe communion. Ary izay no mahatonga antsika fiangonana mampiasa kokoa ny communion fa tsy ny hoe sainsaina ohatra, satria io kononia io no misongadina ao anatin'ny fiainan'ny fiangonana. Ilay fiombonana na le firaisana no zava-dehibe. Tantsika ne ohatra tao amin'ny fiainan'ny fiangonana voalohany, eo amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa ny andininy faraky amby efapolo hatramin'ny andininy fahafito amby efapolo, dia hitantsika fa tena fiainan'ny fiangonana mihitsy io fiombonana io, io koinonia io. Tena zary fiainan'ny fiangonana mihitsy io, ary dia hitantsika ny voalaza fa dia hoe ny fiangonana voalohany dia naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana araka ny voalaza. Fa hitantsika ihany koa eo amin'io asan'ny apôstôly toko faharoa io ihany fa dia aseho amin'ny fomba hita maso zany fiombonana zany, ka dia ny fiangonana voalohany dia niombona tamin'ny zavatra rehetra izay nananana, niombona fananana, niombona fisainana, niombona fanompoana, niombona sakafo, niombona vava, niombona tamin'izay rehetra nananana. Tena fiainan'ny fiangonana mihitsy zany io fiombonana io. Fa rehefa mijery koa isika ry havako malala ny fampianaran'ny apôstôly Paoly makasika ity fanasan'ny tompo ity ihany, dia hitantsika fa tena manambara fampiavanana na alliance, fifandraisana anaty firaisam-po lalina io fanasan'ny tompo io. Ary izany no tenenina ohatra ao amin'ny Kolosianina toko voalohany ny andininy fahasivy ambin'ny folo sy ny andininy faharoapolo a, dia koa ny voalaza manao hoe fa sitraky ny ray ho aminy no itoeran'ny fahafenoana rehetra, sady izy no ampiavanany ny zavatra rehetra aminy, ka dia ny rany teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampiavanana. Eny, izy hoy izao no fampiavanana izany, na ny ety ambonin'ny tany na ny any an-danitra. Milaza na midika fampiavanana, fiombonana, firaisana arak'izany a ity fanasan'ny tompo ity. Ary izay ny teneny apôstôly Paoly eto manao hoe fampiavanana izany na ny ety ambonin'ny tany hoy izy na ny any an-danitra. Arak'izany zany dia midika fa ny fanasan'ny tompo dia midika fiombonana na firaisana amin'ny tompo, amin'Andriamanitra. Ary izany no tenen'i Jesosy raha nanorina ny fanasan'ny tompo izy. Tantsika ne ohatra any amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo ny andininy fahaenina ambin'ny folo a, tamin'ny fanorenana ny fanasan'ny tompo, dia hoy Jesosy raha miteny manao hoe ny kapoko ny fisaorana izay isaorantsika tsy firaisana amin'ny rani Kristy va izany, ny mofo izay vakintsika tsy firaisana amin'ny tenan'ny Kristy va zany, hoy ny voalazan'ny apôstôly Paoly. Izany hoe ny fanasan'ny tompo zany dia midika firaisana amin'ny tompo, firaisana amin'ny Kristy, fiombonana amin'ny any an-danitra.
Fa etsika ilana izay koa dia ambara fa io fanasan'ny tompo io dia midika ho fiombonan'ny mpino, fiombonan'ny sampanay fanasan'ny tompo, fiombonan'ny ety an-tany. Araka izay notenenin'ny apôstôly Paoly any ao amin'ny Korintianina voalohany toko fa raika ambin'ny folo ny andiny no fa fito ambin'ny folo hatramin'ny faharoa amby roapolo izay nahitana taratra fifampiandaniana, fisaratsarana tao amin'ny fiangonana tamin'ny Korinto. Dia ny apôstôly Paoly no namerina azy ireo ho amin'ny fiombonana marina ka niteny tamin'izany fotoana izany fa raha mihinana iangona ianareo dia tsy misy hihinana fanasan'ny tompo akory, satria samy mihinana izay no hoanina. Ny sahirana na ny mahanitra matinaona, ny manan-karena kosa maty voky na mamo mihitsy aza tamin'izany fotoan'izany, ka tsy nihita ny fiombonana. Fa nateneniny apôstôly Paoly amin'izay fa ny fanasan'ny tompo dia mamerina ny olona ho amin'izany fiombonana masina, fiombonany samy mpino, samy fiangonana, samy mpandray ny fanasan'ny tompo izany. Ny fanasan'ny tompo arak'izany dia midika fiombonana amin'Andriamanitra ary fiombonana amin'ny mpino. Fa ny hevi-panahy fahatelo izay ambara ny fanasan'ny tompo ihany koa dia hoe ny fanasan'ny tompo dia milaza vanim-potoana eo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Manambara fotoana ka ny fanasan'ny tompo no hahatsiarovantsika ny lasa. Ny fanasan'ny tompo dia famantarana ny ankehitriny ary ny fanasan'ny tompo dia fanantenana ny ho avy. Manambara fahatsiarovana ny lasa ny fanasan'ny tompo. Raha mitenitsika hoe ny lasa dia mahatsiaro ilay paska tany Egipta, fa izay ohatra tsarontsika ny paska tany Egipta izay namafazana ny ranon'ny zanak'ondry tamin'ny tolam-baravarana sy tamin'ny tataom-baravarana zanak'Israely rehetra. Ary noho izany zavatra izany izay natao dia afaka tamin'ny fandringanan'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Egipta, dia nitondra fanafahana ho azy ireo izany. Fa tsy tany Egipta ihany no lasa tsarontsika, fa tsarontsika ihany koa ny azo fijaliany Jesosy Kristy. Any amin'ny Luka toko faharoa amby roapolo izay efa nivakintsika teo, Luka toko faharoa amby roapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo dia miteny fa io azo fijaliana io dia mampiseho amintsika ny tenan'i Kristy sy ny ranon'i Kristy izay nalatsaka ho fahatsiarovana. Izany hoe izany natao ho tsarovana lay tena sy lay tena izay natolotra, lay tena izay novakina teo amin'ny azo fijaliana, ary lay raha izay natete sy raha izay nalatsaka natao ho tsarovana. Koa ny Luka toko fahasivy ambin'ny folo toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahasivy ambin'ny folo manao hoe: ary nandray mofo izy ary rehefa nisaotra dia novakiny ka natolony azy sady nataony hoe: ity ny tenako izay omenao anareo, izao nataovy ho fahatsiarovana ahy. Manambara fahatsiarovana ny lasa ny fanasan'ny tompo dia ny fahafatesan'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana izany. Fa araka ny tenentsika teo, tsy ny lasa ihany no tsarona ambara ny fanasan'ny tompo fa ny ankehitriny ihany koa. Ankehitriny dia manambara famantarana ny fanasan'ny tompo, famantarana ny ankehitriny ny fanasan'ny tompo. Izany hoe ho an'ny fiangonana protestanta dia mandray dika, mandray heviny ny fiangonana fa ny fanasan'ny tompo dia marika hita maso anehoana ny fanavotan'i Kristy, anehoana ny fanadiovan'i Kristy. Arak'izany a ny fanasan'ny tompo dia mampiasa marika hita maso ho symbole, ho famantarana araka izay ambara. Misy tsy mitovy kely ihany ary azo lazaina mihitsy aza fa misy avy hevitra lehibe eo amin'ny teo amin'ny tantaran'ny fiangonana makasika ny dikan'ity famantarana hita maso ity. Ho an'ny fiangonana katôlika ohatra
Dia mandray izy ireo fa ny mofo sy ny divay izay famantarana ampiasaina eo amin'ny fanasana tompo dia azo adika ihany koa nandray fotokevitra ilay hoe transsubstantiation izay entina anambarana fa misy transformation définitive ao amin'ilay marika izay ampiasaina. Ka ny mofo dia tena tonga tena ny Kristy ary ny divay dia tena tonga ranony Kristy ary tena zava-pady zava-doza mihitsy raha toa ka tsinotsiniavina ny mofo na ny kapoaka satria tena tonga ra sy tena ny Kristy iny. Izany ny fotokevitra katolika ohatra. Niala tamin'izany ny mpanitsy fivavahana ny Martin Lutera raha nilaza fa ny fotokevitra lehibe ao anatin'ny famantarana hita maso dia ilay hoe consubstantiation izay entina anambarana fa i Kristy dia miaraka amin'ny mofo sy ny divay eo amin'ny fandraisana ny fanasany tompo. Fa rehefa aoriana ny fandraisana kosa dia miverina mofo sy divay ihany a ny mofo sy ny divay. Le pain et le vin redevient du pain et du vin après la célébration, hoy Martin Luther. Fa hafa mihitsy noho izany ny fotokevitra protestanta réformé raha nampiasa ohatra Zwingli izay mpanitsy fivavahana anankiray ihany koa dia nampiasa fa ny marika hita maso eo amin'ny fanasany tompo dia ilay antsony amin'ny teny hoe transsignification izany hoe ambarany Zwingli fa ny mofo dia mijanona ho mofo ihany ary ny divay dia mijanona ho divay ihany. Dia nanamafy izany Jean Calvin izay réformateur lehibe arahantsika fiangonana efitsikaina ka niteny fa ny fanatrehan'ny Kristy amin'ny fanasany tompo dia fanatrehana ara-panahy fa tsy ara-materialy, présence spirituelle fa tsy materialy no anatrehan'ny Kristy. Arak'izany tsy ao amin'ny mofo na ny divay no ahitana ny Kristy fa iny dia marika hita maso fotsiny ihany. Arak'izany ny dika amin'ny fanasany tompo amin'ny vanim-potoana ankehitriny dia marika hita maso famantarana no anambarantsika azy. Fa ny vanim-potoana fahatelo izay resahany fanasany tompo dia ny vanim-potoanany ho avy. Ka ao amin'ny any amin'ny ho avy ny fanasany tompo dia andraisany mino fanantenana ny ho avy ary atao ihany koa avy fa ny fanasany tompo dia midika sady ho fisantarana ny ho avy. Ambara mantsy a fa ny fanasany tompo dia endrika hita maso anehoana ny fanasan'ny fampakarambady ny zanak'ondry arak'izany a dia ao amin'ny fanasany tompo ankehitriny no isantaran'ny fiangonana izany fanasana rahatr'izay izany. Ao amin'ny fanasany tompo ankehitriny no anantenantsika fa isika ilay ho akariny ao anatin'ny izany fampakarambady rahatr'izay izany. Koa satria resaka fanasana amin'ny resahana dia mazava izany fa io fanasany tompo io ilay sakafo ny fanasana na ilay sakafo ny lanitra na azo lazaina koa hoe tena ny any an-danitra rahatra. Io ilay nahatonga an'i Jesosy Kristy izay niteny fa izay manao hoe tsy hisotro ny vokatry ny voaloboka intsony izy mandra-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra. Arak'izany io fanasan'ny tompo io dia fisantaran'ny mino fisantaran'ny fiangonana sahady ny fanjakan'Andriamanitra rahatr'izay. Manambara vanim-potoana izany ny fanasan'ny tompo na ny lasa ahatsiarovana na ny ankehitriny ho famantarana na ny ho avy ho fisantarana. Fa raha izay ary amin'ny ankapobeny ankoatran'izay efa fantatsika rehetra momba ny fanasan'ny tompo
misy fampianarana be dia be zay efa fantatsika makasika ny fanasany tompo dia ohatra vitsy any a taridalana vitsy any no nomenantsika androany fa inona kosa ary no ilaina sy takiana amin'ny mpandray ny fanasany tompo efa resaka tsika teo am-piandohana fa raha miresaka fanasany tompo isika dia asan'andriamanitra izany andriamanitra no miasa araka izay ilazantsika azy moa dia ny hoe teo amin'ny batisa ny rano dia tahaka ny rano rehetra ihany fa ny asa ny fanahy masina no mahabatisa ny batisa ary tahaka izany keo amin'ny fanasany tompo ny mofo dia tahaka ny mofo rehetra ihany ny divay dia tompo tahaka ny divay rehetra ihany fa ny asa ny fanahy masina no mampanjary ny fanasany tompo izay raisintsika na izany na zany dia taridalana ho raisintsika anio ary zany dia ny hoe raha asan'andriamanitra ary ny fanasany tompo inona kosa no andrasana ampiko sy aminao mpandray fanasany tompo inona no andrasana amin'ny mpandray fanasany tompo voalohany rehavana dia zao mila fiomanana ny fandraisana ny fanasany tompo mila fiomanana ny fandraisana ny fanasany tompo raha iverenantsika kely anie ny tantara dia mahafantatrytsika raha tany egipta ane alohan'ny voahan'ny zanak'israely tany egipta raha nankalaza ny paska ny famonoana ny zanak'ondry tao egipta ny zanak'israely dia nisy fampiomanana izay nataony mosesy ho an'ny vahoaka nisy toromarika izay noraisina tamin'andriamanitra ary ampitainy mosesy amin'ireo vahoaka ireo tao anatin'izany toromarika izany ny fiomanana ny amin'ny fitafinanaovana na hatramin'ny tena izay hoentina eny an-tanana azy tamin'izany ny fiomanana tamin'ny sakafo nomena ny toromarika amin'ny atsipiriana ny amin'ny endriky ny zanak'ondry iray ovonoana ny amin'ny habetsany ny amin'ny izay afaka miombona ao amin'izany fiarahana mihinana paska izany isam-pianakaviana isa-trano na isam-pianakaviana akaiky arak'izay malamy ondry ny fomba hamonoana izany sy ny fomba fandrahoana izany dia tenena tsy andrahoana amin'ny rano fa ho atsatsika tena nomena ny fanazavana amin'ny atsipiriany nomena atao ny toromarika ny amin'ny trano izay afafy anafafazana ilay ra izay natao tamin'ny lovia bakoly ary nafafy tamin'ny hisopa tamin'ny tolam-baravarana sy tamin'ny tataom-baravarana tao anatin'izany sady koa aza ny amin'ny fifehezana ny entana izay hoentina hivoaka tao egipta sy ny sisa tena nisy fiomanana alohan'ny anatanteraka ny paska tao egipta fa izay fa tsy tany egipta ihany fa na i jesosa aza raha nankalazany paska tateoriny dia nampiomana izy ny mpianatra rehefa mijerintsika eo amin'ny lioka toko faharoa amin'ny roapolo manomboka ny andininy fahafito hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo dia anontanian'i jesosa nanontany ny mpianatra hoe aiza no tiana ankalazana ny paska dia jesosa no nanome toromarika anazy hoe dia nareo ahita olona nifanena aminareo any amin'ny efitrano ambony no atorony anareo any karakarao ny paska dia tena nandeha mialoha mihitsy ny mpianatra nanomana ny paska aloha nanomana ny paska aloha izay vao tonga jesosa ka nankalaza ny paska izy ireo rehefa mijerysika ry avako ny fampianaran'ny apôstôly paoly momba ny fandraisana fanasan'ny tompo eo amin'ny korintianina voalohany toko faraky ambin'ny folo dia mahita fa hentitra kokoa ny apôstôly paoly raha milaza ny amin'ny toempona ny toem-panahy andraisana ny fanasan'ny tompo izay noteneniny fa tsy mety ho izy ny mihinana sy misotro ny mihinana amin'ny mofo sy misotro amin'ny kapoaka kapoakon'ny tompo amin'ny fanahy tsy mendrika tena noresahany kokoa zany amin'ny resaka fahamendrehana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo arak'izany a dia tao amin'ny apôstôly paoly ny fiangonana alohany andraisana ny fanasan'ny tompo hamantatra ny tena aloha hoy izy
Hoy izy, aoka ny olona hamantatra ny tenany, dia aoka izy hihinana mofo sy sotro amin'ny kapoaka. Rehefa jerena ny hevitry ilay teny hoe hamantatra ny tena dia misy dikany maromaro omenon'ny baiboly, misy miteny hoe izao toetra, misy miteny hoe dinio ny tenanareo, misy hevi-panahy samihafa izay finosony izany, mitarika antsika handiny tena, mitarika antsika hanana fanetretena, alohany andraisana ny fanasan'ny tompo, na tiantsika na tsy tiantsika izany ry havako, dia izao manao hoe ny ataon'ny mpandray fanasan'ny tompo, alohany andraisan'ny fanasan'ny tompo, dia mila fiomanana izy. Tsy adala ny fiangonana, ary tsy nandeha ho azy akory ny fanatanterahan'ny fiangonana, ny akatoka fanasan'ny tompo, ny akatoky ny mpandray fanasan'ny tompo, ho akatoka fiomanam-panahy, mba hahafahan'ny mpandray fanasan'ny tompo rehetra mandiny tena, mialohan'ny handraisany ny fanasan'ny tompo, mialohan'ny hanatanterahana ny fandraisana. Dia mitodika amintsika mpandray fanasan'ny tompo rehetra izany, mba hanana toe-panahy vonona sy vanona, mendrika sy mifanaraka amin'ny fanasan'ny tompo izay raisina. Io moa izany raha miteny hoe fantarony tena, fantarony tena amin'ny izay hahafantarantsika manao hoe ao anatintsika ve ny tompo sa tsia. Indrao ny fanasana ho raisintsika nefa ny tompo ho adinintsika ny mandray azy. Fantarony tena raha toka mifanaraka amin'ny toe-pona, toe-tsaina, toe-panahy izay ilay ny fanasan'ny tompo izay efa nadika tamintsika teo, ny hevitry ny fanasan'ny tompo mifanaraka amin'izany dika ny fanasan'ny tompo izany ve mitintsika raisina eo amin'ny fanasan'ny tompo. Fantarony tena raha mamboly fiombonana na tsy ny tenantsika alohany andraisantsika ny fanasan'ny tompo. Indrao isika te handray ny fanasan'ny tompo kanefa rehefa avy eo tsy mifanaraka amin'izany akory ny toe-pontsika. Mila fiomanana ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Fa ny zavatra lehibe faharoa ry havako malala izay takiana amin'ny mpandray fanasan'ny tompo dia ny handray ny fanasana amin'ny fifaliana. Ny handray ny fanasana amin'ny fifaliana. Tokony ho fantatsika mantsy fa efa ampiresana tamintsika ny fanasan'ny tompo dia asan'Andriamanitra madiodio, fahasoavan'Andriamanitra omena ny mpino amin'ny maha-sakramenta azy. Andriamanitra no miasa, ny mpino izany dia mandray fotsiny, mandray vita ny fanasana. Arak'izany a, satria tahaka ny olona omena fanomezana rehetra ny mpino, dia rariny sitsiny raha toa ka mandray ny fanomezana omena azy, raha mandray izany amin'ny fifaliana sy amin'ny kitsipo tokoa. Tena ho feno fifaliana satria izy omena indray ve no tsy ho faly. Fa ny hevitra lehibe ihany koa izay ho ambadika an'izany hoe fifaliana izany dia tokony ho fantatsika ry havako fa tsy fanomezana ny mitovy amin'ny kado rehetra io. Fa tokony ho fantatsika fa fanasan'ny tompo dia mampahatsiaro antsika ny sakafon'ny lanitra. Raha sakafon'ny lanitra no ambara sakafom-panahy dia hahatsiaro antsika fa manandrana ny sakafon'ny lanitra dia ny ankehitriny. Manandrana ny sakafon'ny lanitra dia ny ankehitriny, izany hoe izany misy sakafo hafakely raisin'ny mpino, raisin'ny mpandray fanasan'ny tompo, sakafo hafakely izay tsy ho ampitahaintsika mihitsy amin'ny sakafon'izao tontolo izao na ny sakafon'ny nofo. Ary rehefa mamaky isika ny amin'ny Isaia toko fahadimy amby dimampolo dia miresaka an'izany sakafo hafakely izany ny soratra masina. Inona no ambaran'ny Isaia manao hoe ianareo rehetra izay mangetaheta mankanesa amin'ny rano, ianareo izay tsy manam-bola avy mividily ka homana. Eny, avy mividily divay sy ronono nefa tsy am-bola na amin-karena. Nahoana ianareo mandany vola amin'izay tsy hanina ary ny vokatry ny fisasaranareo amin'izay tsy mahavoky? Mieno dia mieno ka hano izay tsara dia aoka iravoravo amin'ny matavy ny fanahinareo. Tena ho raisin'ny mino amin'ny fifaliana izany sakafo hafakely, tsy mitovy amin'ny sakafon'ny tany, tsy mitovy amin'ny sakafon'ny nofo. Ny amin'ny sakafon'ny nofo dia mety
izay mbola ho nona ihany izay hinana azy. Ho Jesosy hoe niraza anareo izy nihinana ny mana tany an'efitra nefa maty ihany. Fa izay omeko ny mofo avy any an-danitra kosa no maharitra mandrakizay manana ny fahavelomana mandrak'izay. Ho Jesosy hoe ny mofo izay ny ity tenako ity no mofo izay nidina avy tany an-danitra. Tsy tahaka ny razana izay nihinana nefa maty ihany, fa izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Ny faraisan'ny mino izany fahavelomany mandrakizay izany dia tena raisiny amin'ny fifaliana, amin'ny faravoravona, ka fisaorana sy fiderana aza no asetry ny mino ny fandraisana izany sakafo hafakely izany. Izany mahatonga antsika ane manatanteraka rakim-pisaorana, rakim-pifaliana. Tsy sanatry, tsy sanatry ny vavana dia ny lela ka ho vidin'ny fanasan'ny tompo tsy akory tsia. Tsy ho voavidintsika anao ovinanao ovina ny fanasan'ny tompo. Fahasoavan'Andriamanitra tsy ho voavidy vola. Saingy noho ny fahatsiarovantsika ilay fifaliana omen'Andriamanitra antsika ho fanasan'ny tompo dia maneho endrika hita maso fisaorana sy fiderantsika, izay mahatonga antsika manatanteraka rakim-pisaorana eo amin'ny fanasan'ny tompo. Fa tokony ho tsarontsika hatramiko ry havako, fa feno fifaliantsika mandray ny fanasan'ny tompo ka tsy ho ampitahintsika mihitsy ny sakafo ny lanitra, ny sakafo ny fanasan'ny tompo amin'ny sakafo ny nofo. Indraindray alaim-panahy isika hampitaha ny sakafo ny nofo amin'ny sakafo ny lanitra. Indraindray ampitahintsika ny divay. Ah, mahery be le divay, mitapoka rano be loatra le divay, ranom-boankazo ve le divay, editsika hevitra lalina le divay. Ary tahaka izany koa le mofo, tao matsatso kely, tao kely de kely, ary neny sasany tao kaiky, neny sasany tao pain de mie, neny sasany tao biscuit no ampiasaina, misy endrika maro samihafa. Tsy ny endrika isehony ny zava-dehibe ry havako malala, fa le fahasoavan'Andriamanitra izay ampiasaintsika. Arak'izany a, tsy ady hevitra mihitsy isika ny amin'ny fanasan'ny tompo, ny amin'ny endrika isehony, fa satria fahasoavan'Andriamanitra io. Izay tokony ataontsika dia ny mifaly, ny miravoravo amin'izay fanomezana omen'Andriamanitra atsika. Farany ry havako malala, inona ny ataon'ny mpandray fanasan'ny tompo? Ny ataon'ny mpandray fanasan'ny tompo dia ny maneho fiombonana. Efa notenenina tamintsika teny am-piandohana fa ny fanasan'ny tompo dia midika fiombonana, firaisana amin'i Kristy, ary ihany koa fiombonana amin'ny sambimpiny. Arak'izany, satria miresaka fiombonana ny fanasan'ny tompo, voalohany fiombonana amin'i Kristy, ny mpandray fanasan'ny tompo mandray ny fanasan'ny tompo izany dia mahatsiaro miaraka amin'izay fa nahazo famelan-keloka izy, nahazo famonjena izy. Tsy misy antony hafa tokony hampisalasala ny mpinontsony rehefa nandray izany famonjena izany, satria mandray ny famonjenan'Andriamanitra izy. Ny mpino izay mandray fanasan'ny tompo dia mpino izay miombona amin'ny tompo amin'ny zavatra rehetra, ka sady nandray ny fanadiovana, nandray ny famelan-keloka, ary nandray ny famonjena rahateo. Mahazo antoka izany ny mpino fa manana anjara ao amin'ny tompo, ao amin'ny fanasan'ny tompo, satria efa niombonaina, niombona amin'ilay fampiavana, ilay alliance amin'ny tompo izy, ao amin'ny fanasan'ny tompo. Fa etsakilan'izay koa dia nambarantsika fa ny fanasan'ny tompo dia midika ho fiombonana. Noho izany a, ny mpandray fanasan'ny tompo dia mahatsiaro miombona amin'ny samy mpandray fanasan'ny tompo. Amin'ny fotoana fanasan'ny tompo izany dia rava avokoa ny endrika fahasamihafana rehetra izay misy eo amin'ny fiangonana. Eo amin'ny fanasan'ny tompo dia rava avokoa ny endrika misy, endrika saranga rehetra, endrika tsy fitoviana rehetra eo amin'ny fiangonana. Tsy misy intsony izany fahasamihafana, araka ny tenin'ny tompo manao hoe isika na dia maro ary dia tena iray ihany ao amin'ny tompo.
Eo amin'ny fanasan'ny tompo no manamarina arabaky teny. Iny tenin'Andriamanitra iny hoe isika na dia maro dia tena iray ihany ao amin'ny tompo. Tsy misy intsony ny manan-karena sy ny sahirana ara-pivelomana. Tsy misy intsony ny anarana hafa entina. Na ny anarana izay azonao tany amin'ny fiarahamonina na ny anaram-boninahitra anananao. Tsy misy intsony ny saranga. Tsy misy intsony ny fahasamihafana. Fa eo amin'ny fanasan'ny tompo dia tonga mitovy avokoa ny fiangonana manontolo. Tena iray no mino rehetra. Ary eo amin'ny fanasan'ny tompo dia tokana ny fijery ny fiangonana rehetra dia mibanjina amin'i Jesosy Kristy iray. Noho izany, satria iray Andriamanitra, iray Kristy, iray ny fiangonana, iray ny fanasan'ny tompo, iray ny mpandray ny fanasan'ny tompo. Tsy misy izany fahasamihafana, tsy misy fanavakavahana, tsy misy endrika fitsitokotokoana, tsy misy fijerena tavan'olona na fizaha tavan'olona, tsy misy ao amin'ny fanasan'ny tompo ny endrika fisarahana rehetra. Ao amin'izay misy fisarahana dia tsy misy fanasan'ny tompo. Any amin'izay misy fiokoana te hisaraka na te hitsitokotoko dia tsy misy fanasan'ny tompo. Fa ao amin'ny fanasan'ny tompo dia maso iray no mijery dia mibanjina amin'i Kristy avokoa. Etỳ ampamaranana ary avoka, mpandray fanasan'ny tompo ve ianao? Avereno iainana, avereno diniana. Manasanao amin'izao ora andrenesanao azy aho a, manasanao aho avereno raisina indray mandeha. Ny fanekena izay nataonao tamin'ny mahampandray fanasan'ny tompo anao. Kristy ry avako malala dia nanatanteraka ny fanekeny teo amin'ny hazo fijaliana. Vita ny famonjena, vita ny fanolorany ny aina, vita ny fanavotany antsika rehetra, vita ny famonjena. Ny ezaka rehetra avy amin'ny Kristy ho antsika izany dia efa vita avokoa. Tsy misy ezaka avy amin'Andriamanitra ho andrasantsika intsony, fa efa vita, natao an'ny olona rehetra ny famonjena. Fa raha mitodika amintsika mpandray fanasan'ny tompo kosa izany dia manao hoe ny ezaka avy amintsika ve vitantsika? Ny fanekena nataontsika ve ampampandray fanasan'ny tompo antsika vitantsika? Averenao raisina indray ary ny fanekeny mpandray fanasan'ny tompo izay nataonao tamin'izany fotoana izany. Izao rahana dia manaiky marina sy mino fa Jesosy ny tompoko sy mpamonjy ahy. Voavelany eniko ary azoko ny famonjena. Ekeko ny otisy anompo azy amin'ny foko rehetra mba ny fitarihany fanemasina. Azoto hivavaka sy hamaky baiboly isan'andro arak'izay azoko atao. Anoho ny fitondrana ato amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ary anaja ny hevitra tapaky ny fivorian'ny mpandray. Ny herin'Andriamanitra no ekinako atanterahako izany rehetra izany. Manasanao ampitiavana ary avako malala andray isaky ny andininy, isaky ny fehezanteny izany fanekena izay nataontsika izany. Mbola azonao antoka ve fa voavelatra amin'ny eloko ao? Azonao foana ny famonjena? Mbola i Jesosy Kristy ve no tompo sy mpamonjy ny fiainanao mandraka kehitriny? Mbola amin'ny fahazotoana sy amin'ny fitarihan'ny fanahy masina ve no anatanterahanao ny asan'Andriamanitra sy ny fanomponao rehetra ao amin'ny fiangonana? Voatazonao mandrakariva ve ny fanekenao hoe hazoto hivavaka isan'andro arak'izay azo atao? Hazoto hamaky baiboly isan'andro arak'izay azo atao? Moa mbola voahazonao hatrany ny fanekenao fa hanaja ny hevitra, hanaja ny fitondrana atao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara atao anatin'ny efijekeliny ianao? Mbola olo mifankatoavana ny rafitra ve ianao sa efa niala tamin'izany? Mbola manaja ny hevitra tapaka ve ianao? Mbola voatazonao foana ve ny fandaminana ao anatin'ny FJKM? Mbola manaraka ve ianao ny fanapaha-kevitry ny FJKM? Mbola tanterahanao ve ny adidy amin'ny maha FJKM anao?
Ny adidin'ny mpandray ohatra, ny adidy amin'ny fampona samihafa ohatra. Mbola manao ve ianao sa efa niala tamin'izany? Ary le hoe ny herin'Andriamanitra ny ekina ampanatanterahako izany. Moa mitoky amin'Andriamanitra irery ve ianao amin'ny fanatanterahanao ny fiainanao? Sa misy Andriamanitra hafa izay mbola tomponao koa mandraka ankehitriny? Amin'izao andro efa tsy tokony amponao Andriamanitra hafa izany intsony. Andraindray aza ny vola izay tedavinao isan'andro indray ny lasa Andriamanitra ao. Ndraindray olona ny lasa Andriamanitra ao. Ndraindray fahefana hafa ny lasa Andriamanitra ao. Ndraindray ny fibaikonao, ny tenanao ny lasa Andriamanitra ao. Ny sasany aza ny kibony no lasa Andriamanitra. Mandiny tena ao amin'izany sika rehavako mba hitoetra ho mpandray fanasan'ny Tompo mandrakariva, mandra-piavin'i Kristy eny amin'ny rahoan'ny lanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika rehavako. Misaotra sy mideranao izay Andriamanitra ray eo amin'i Jesosy Kristy zokinay, ilay Andriamanitra mampianatra anay, ilay Andriamanitra mitondra anay ho amin'ny fahatsarana rehetra, ilay Andriamanitra mampahatsiaro anay ny mampandray ny fanasan'ny Tompo anay sy mampahatsiaro ny fanekena izay nataonay teo anatrehanao. Azony izay Tompo fa tsy mahatananao, ianao izay efa nakanay tamin'ny mahazaka ny fitiavanao ary miazona anay amin'ny tanana ho ankavanana. Dia entiny ambavaka ny mpandray fanasan'ny Tompo efitsekema rehetra hahatsiaro ny fanekena nataony, iverina ao aminao Jesosy ilay Tompo sy Andriamanitra, ilay Tompo sy mpamony izay nekena tamin'izany. Dia amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay sy angatanay izany vavaka izany. Amen.